vavy izay tsy iza fa isika mianakavy satria dia isika mianakavy tokoa reto ny lohataona fitaom-piasana fahavaratra fitaom-pamafazana farany fitaom-pijana fanvoranana tsorahetra zao atramin'izay hetramin'izay fitaom-pamoahana dia famoahana ireo tanora na avy fiofanana arakasa eto amin'ity toerana ity dia raha ny ora ny kasaina ny boana azy dia tena amin'izao ora zao tokoa dia ny amotana zokiny azo sparafazo zokiny vary ny very zokiny ville ny kata zokiny malala fa zokiny hira ry tanindrazany malala anokanantsika fotoana dia ataontsika ny hirampirenena eo ampisangana mazava ho azy mahita fanalalana tsy lozandavaka fa ny raharaha atao hita amin'ity toerany ity tsy lozambavaka satria fanapakanarana amin'i kristy dia foibe kristianna fanolokoloana koa tsy atao anarana fotsiny any tahaky ny vilitsaona zarazany samihafa ny fameza-paso ao rafa mifanahy dia iray ihany zarazanany samihafa ny andraikitsa fa nyetanjare morazaka ny asiarahanyo mora vita saroana zay valaza amin'ny kolosiana toko fahatelo andininy fafito amby folo manao hoe fa nainona ataonareo na miasana amin'ny teny dia ataova mianarany jesosy kristy tompo ary misaolona andriamanitra ray amin'ny alalany dia omentsika ndray aman-dreny efa nomanao amin'izany pastora koto elson jacques ny fitarianany fanompoam-pivavahana sotra tompo omentsika voninahitra amin'izany andriamanitra ray sy zanaka rehefa namasina nokafantsika izao fitaom-pivavahana zay ataontsika izao araka ny fandaharam-potoana eny ampelantanantsika andao iarahantsika mihira ny fiirana laharana fahenina ambin'ny folo amin'ny fiirana FFPM rehetra amin'izao vanim-potoana lehibe famoahana andiany izay fanao isataona izao ny rina sy ampianaina dia ny haitantsika ny vokatry ny ezaky ny asa natao teto amin'ity toerany ity
ka tonga tsika isaotra an'Andriamanitra ary fanometanana ifampiantso mba hanofo ary handray fahalalana ny amin'izay hofanina eto. Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy tompo ry havana, mihoana mpifaliana amin'ny tiandrondranty amin'ny famoahana reto andehany mpianatra izay navita ny fiofanana teto amin'ny foko rifa ity. Ny Matio toko fahadimy andininy efatra ambin'ny folo no hitantsika ny amin'ny takila izay hananantsika ny raha tsy manana ianao dia i Matio toko fahadimy andininy efatra ambin'ny folo tapany voalohany io a ny tenin'Andriamanitra ho antsika rehetra izao fanokafana sy fantanterahana ny fotoana rehetreto. Vakina manokana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy lay lohan'ny fiangonana tompo finoantsika izany tenin'Andriamanitra izany ho mpitsanganana. Ny andininy efatra ambin'ny folo manontolo mihitsy aloha no vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Ianareo ny fahazavana izao tontolo izao tsy azao fenina izay tanàna miorona eo an-tampon-tendrombohitra. Ray masinao, manamasinanay amin'ny fahamarinana fa ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ho amin'ny tombona aminareo mandrakariva ny Rehavamalala ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompo. Ianareo fahazavana izao tontolo izao, izany ny tenin'i Jesosy nataony tamin'ny mpianany teo an-tampon-tendrombohitra. Teo an-tampon-tendrombohitra tsy nanany Jerosalema satria dia mifanindrana amin'izany toerana izany izay nanaovany ny toriteny lavareny hatramin'ny toko fahadimy ka hatramin'ny toko fahafito ity afatra ity. Ny hoe ianareo fahazavana izao tontolo izao tsy ity ihany no nyresahany teo, nyresaka fa nyresahany keo momba ny sira. Ianareo fanasy ny tany, tsy izany ihany no nyresahany teo fa nyresahany teo koa ny amin'ny fitiavana. Dia ny nampanaovan'ny mpianatra izany atao hoe fiainam-pitiavana teo amin'izany toeran'izany ka nanana ny fifaninan-dalana sy fifanomezan-tanana eo amin'ny samy mpianatra. Ianareo fahazavana izao tontolo izao, tsy hoe manilaka ny teniny na te hamindra ny teniny izay tena azo manokana ho amin'ny mpianatra izy satria efa niteneniny fa izy ny fahazavana izy izao tontolo izao. Fa raha iny marahina iny tahaka antsika tamin'izao fotoana izao, amin'izao fotoana izao izay mivory eto no nivoryka io tany amin'ilay toerana izay nivorian'i Jesosy sy ny mpianany dia nahatazanana masoandro avy any an-tsinanana izy ka nahita ny fahazavana nentiny. Dia nanohitra amin'izany amin'ny teniny izy hoe izaho ny fahazavana izao tontolo izao. Fa iny filazana iny dia nafindrankio tamin'ny mpianany ka nytenenany hoe ianareo ny fahazavana izao tontolo izao. Ny teny hoe fahazavana dia entina ilazana indrindra izany an'Andriamanitra. Izany hoe ny fahazavana dia sady mampiariary no mitondra hafanana no mitondra aina. Ireo zavatra telo ireo nateraky ny fahazavana: aina, hafanana ary fahitana amin'ny kapobeany. Izany dia hita ao anatin'ny atao hoe fahazavana izany, aina ny fahazavana. Io teniny io no nyraisiny hoan'ny tenany aloha ary izany nahatonga ny soratra masina iteny hoe mandehananareo amin'izao tontolo izao ka ny asa ataoko no ataonareo koa. Ny asan'ny fahazavana dia afindra mpianatra ianareo fahazavana izao tontolo izao. Izany hoe raha tena mpianatry ny tompo tsika dia maka ny toeran'ny tompo, manome aina dia manazava ary manome hafanana. Ireo teny ireo tsy maintsy ananantsika raha toa ka tena mpianaratia ny tompo isika. Ity toerana ity dia atao hoe fo, ary io fitenenany hoe sady mitondra aina, mitondra hafanana, mitondra fiadana hazavana io dia mifanohitra indrindra amin'ny aizina izany. Sarotra be mantsy hoe ianareo ny fahamaizina an'izao tontolo izao dia efa tena efa ilazana fa hoe rakotra aizina ny tany dia efa ilazana hoe dia amin'ny fiainanao izany dia fiainana ao anatin'ny aizina. Dia zava-doza no io ahafantarantsika an'izany hoe fiainana ao anatin'ny aizina
fiainana tsy pisahan'ny masoandro, tsy misy fipisahan'ny masoandro mihitsy, fiainana amin'ny kibony. Entiny ilazana fa ny olon'i Jesosy dia olon'ny fahalalana. Ny olon'i Jesosy dia olona mpamaha-olana. Ny olon'i Jesosy izay fahazavana dia mitondra fiainana sy fifaliana ho an'ny rehetra. Ianareo izany. Ary tahaka ny toeram-ponenana ianareo, Jerosalema. Mahafinaritra toy ny olona. Ary tsy izany ihany fa ho finenany maro. Io no ndraisin'ny fokorifa amin'izao fotoana izao fanevan'ny famoahana anareo. Raha fahazavana ianareo. Io adika amin'ny teny grika hoe rasofosy. Ny dikany io marina fa fahazavana fa klera ny dikany. Iny klera mandalo iny. Izany hoe ilay mazava izany. Raha ilay mazava na raha misy mitondra an'izany anaran'izany betsaka pastora misy hoe mba raha na fizava. Fahazavana. Dia ianareo izany io izany hoe mampitsiky ny olona ireo. Tanao vao nyteneniko izy dia mitsiky nareo. Dia takizay hatrany ianareo. Olon'ny fahalalana, olon'ny fihavanana, olon'ny fiadanana ary olona hitondra soa ho an'ny tany mamonina. Tsarofo mpandraharaha ianareo raha mivoaka eto amin'izay asa ataonareo. Ka raha ireo mpandraharaha tsy mahay mifandray amin'ny olona, tsy mahalala izay tokony atao amin'ny olona na tsy mahalala, dia tsarofo tsara fa maty akaranany dia raha tanatosy indray ianareo fa tsy raha klera. Ary mahafinaritra anie ny ataon'ny olona amin'izany satria dia olona tadiavina sy katsahana. Ary eto amin'ity fiainana ity vitsy ny olona tena manana an'izany, indrindra amin'izao fahasarotana izao. Ka raha ohatra ianao mpandraharaha tsy manana an'io dia tsy tafitonareo. Fa ny mahatafita anareo dia ianareo mitondra fifaliana ho an'ny rehetra, mahatamana ny hafa. Tanteraka aminareo anie izany havatra izany ary dia ampahiranareo indrindra nanonareo fanantenana sy ho toky ka ho rerehan'ity toeram-be mpanofanana izay misy ianareo ity. Amen. Ho an'Andriamanitra Zanakary fanahy masina ny voninahitra hatramin'ny taroveloko mandrakizay. Amen. Raiso ny fitahiana ho antsika rehetra. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra Ray firaisana mba mofankarezan'ny fanahy masina ny ho aminareo rehetra hatramin'izao ko mandrakizay. Amen. Tady toy izao tady, lany toy izao lany, teny toy izao teny, fandarana toy izao fandarana, dia mitohy amin'ny fandarana arak'izay fivolaminy. Ny lanonan'ny mpamoahana eto amin'ny fokorifa manakariva dia tahaka ny basy anglisy, tapany hazo, tapany vy ary tahaka ny ofogrefy, ny lamamy, ny lamasiry. Dia anjaranareo no mandamina azy arak'izay, iza ny vy, iza ny mahazo, iza ny mamy, iza ny masiry. Kiraro ny tongotra, ny satroka ho an'ny loha, ny loha natao isaina dia mizay samy makarak'izay tadifi azy toko lasy toko vavy. Dia mitohy ny fitaoratsika. Andraikiva misy tantarany, fiara fitaterana misy sarany, siklopousy telo kodiarany fa ny andia misy anarany. Ny andia izay vokatsika ankehitriny ho an'izay tsy manana fandarana dia miray. Dia ena rosotra anareo fa mifaly atongotra ao no mitsizaka tsika sy mitsizaka, faly koa mihira mihiritsika, faly atarina miteka, miteka nareo satria faly satria androm-pifaliana ity. Asi teka ndeha mandeha azy. Ny voalohambolana dia ny janoary, voalohambolana ny satabary. Fa raha misy tokony isaorana voalohany dia Andriamanitra dia nanary satria tanteraka soana tsara hatrany voalohany arimbola toy ity fotoana ity. Dia saroana izay volaza mombola toko fahinina amby folo andiny fahasivy manao hoe fony olona mihevitra tsara izay aleny fa Jehovah reriary ny malavirary ny diany. Iry fisaorana ataon'ny andia eny an-toerana ihany. Tao azy.
tsika midika izany dia samy faly faly amin'ny tongotra mitsinjaka tsitsinjaka faly ampo mihira faly an-tanina mitenga sotiaka andriamandefa zava-dehibe ao aminay koa ny misaotra anareo tompona ndraikitra atao amin'ny fokorifa zay manao ny antsio zavatra sarotra zao fiainan'izao ary fantatra fa mandalo tao tsarotra ihany isika eto madagasikara eto kanefa nareo a dia manao ny anao tsy ho zavatra andeha mandrino fitahina rehetra ve androsaka ny fahasoavany avany ambony ho anareo ka tsy hitondra elatra ianareo ary andray zany amin'ny fitiavana ahatonga anareo vehivavy sy lehilahy lehibe hitombo amin'ny fitahina sy ny fanambinana arak'izay ndratovinareo ka homendriky ny marika amin'ny diploma zay atolotra anareo ary dia efa be amin'ny toerana misy anareo ka homena am'izany nareo amin'ny anaran'ny resina zanakary fanaymasina amen sotra betsaka ae vo maiky nareo no mangatsika fa averinao mandehanteka dia nareo tsy miteraka mena narahantsika tamin'ny kabaro ataony ray mandehany soan flaky fitantanany fokorifa teo fa eto ny tineha arazay ambarany teo a dia iny hoe tsindranokeneny ka ny tamamiray any nomiray mitovoly any nomiaraka dia omety tenena anao reo mandehany amparansa ty pastora misy teny manao hoe mioratsy aposa ao mandeha minahazana miteny tapoka mahadrao nefa ho amin'nylatato zao tsy mahadrao zany miteny tapoka zany asitekrera dia anisan'ny fifaliana ho an'ny fiangonana ihany koa ny fahatarana izao fotoana izao a azotsika manambara amin'ny alalan'ny asa fa tsy amin'ny kabary ihany amin'ny alalan'ny fampianarana fa tsy amin'ny alalan'ny toroteny ihany amin'ny alalan'izao famoahana mpianatra izao a dia hompitoroteny any ihany koa ianareo zany zay nyfanina teto amin'ity toerany ity anambara ny atsara ny andriamanitra zay nanofana anareo teto a dia mba hitondra soa sy fanambinana ho anareo a ny zavatra zay atao fiangonana tanora ankizy vona vita fiofanany reto sy ireo ray mandeniny miaraba satria be dehibe tokoa ny aniry ho tonga amin'izao toerana ireo zao a nefa ianareo a no tonga amin'izao toerana izao a dia arabaina manokana ianareo arabaina manokana ny mpampianatra azy ireo koa satria tsy tonga ohatr'izao izy ireo raha tsy teo reo mpampianatra ireo dia isaorana manokana moa ny fokorifa amin'ny fiaraha-miasa tany amin'ny proentetika asamiary a hatramin'izay telo taona ny arahany asa izay ary ny irariny tetika samihary ny mba hitohizan'ny fiaraha-miasa foana eo amin'ny ireo olona manana fahasembarana sy ny fokorifa na tsy eo intsony ara ny tetika samihary a ao rinao fa e dia hitodika amin'andriamatoa tale sy ny mpiara-miasa aminy eto amin'ny fokorifa kosa izahay adidy ngezabe ny atao hoe fanofanana arakasa raha ho anay tomponandraikitry ny fanadinana dia mahidy zahay fa anisan'ny zavatra sarotra ary saropady izany fanofanana arakasa izany ny fampianarana teknika tokoa mantsy a no kitro ifaharan'ny fampandrosoana eo amin'ny firenena anankiray misaotra be dehibe ny amin'ny ezaka rehetra izay nataonao tale sy ny mpiara-miasa teto amin'ny fokorifa naiza naiza dia ho ekeny izao tontolo izao a fa olona mahay manjaitra izy ireo eto a dia te anipiteny foisahady ho an'ireo mpiofana ao amin'nyzaitra raha toa ka mbola mahatsapy ianao hoe mbola misy zavatra tokony ho ateveniny mino afa malalaka mbola misokatra ny varavaran'ny fokorifa ahafahana manao ny cours de perfectionnement deny ary zay ny vita olona ira fotsibe tapaka sahalaka teo mpandizana ny amin'ny kabary fa mandrosana andreoatro tale mandrindra ny amin'ny fizarana diplôma sorty amin'ity dia ndray mira anankiray ity zany dia misa
roa amby telopolo mianadazany a izy ireo, ka ny coupe couture zany dia misa enina amby roapolo ka ny efatra amby roapolo amireo nanao fanadinam-panjakana, fa ny anakiroa kosa zay tsy afaka ny atrika izany dia mena maripahaizana ihany eto. Ny patisserie sy cuisine dia misy efatra mianada, ary ny informatika anakiroa, ka ny fitambaran'ireo dia roa amby telopolo mianada zany no avoakantsika. Misalotra ny anarana hoe miray izy ireo, satria araka voaresaka teo dia hoe fampietina no atao izay politika vaovao ny fanjakana zany sy ireo mpiara-mombonantoka, dia ny fampiarahana ny olona ordinaire moa zany filazana, olona tsy manana fahasembanana sy ny olona manana fahasembanana. Ka amin'ireto andia indray mihira izay voaka reto zany a dia misy manana fahasembanana, ary amin'izy ireo manana fahasembanana ireo izay mitovy amintsika olona tsy manana fahasembanana, dia izy ireo mihitsy manana fahasembanana zany mazory de promotion tasintsika tehaka mafy be zany.